Hoe mandrisika ny Nikalanapsa hanao video ohatran'ity an! Fa lavalava le video fa le partie resaka intelligence fotsiny no avoakako satria misy karazany maro be ny intelligence, misy zavatra efa hitanareo publication hitanareo any hoe zao zao daholo ny karazana intelligence de izy ny efa nanao an'le izy an de de raisiko fotsiny. Satria an, satria misy miteny manko teto hoe ah elah miseho intelligent, ah elah miseho tapaizana, elah zao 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 zao, de raisiko hoe araky ny définition, satria za tsy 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 hoe za zany efa nanao recherche fa tsy tsy manam-potoana mbola hamoaka an'izy fa hoe zavatra efa vitan'ny karanafitra tsara, mipetraka tsara le izy an, de ihany no raisiko, de hoe elah tsy intelligent, de le partie Manamarina fa za intelligent no avoakako. Ahoana ozy Ikala Lafsa? Dia ireo karazana intelligence. Ny karazana intelligence tompoko dia misy anaky valo. Ka ny voalohany amin'izany dia ny intelligence verbale. Ny intelligence verbale io dia anisan'izany ny fahaizanao mamaky teny, mahay manoratra tsara, mahay manao mots croisés, mahay mandalina teny be zany ianao, reo olona mahay langue étrangère koa dia olona intelligent verbalement. Marina fa tsy ny olona rehetra no mahay manoratra boky ohatra ein. Zay hono, ny forme intelligence anakiray dia intelligence verbale, ny olona mahay mandaha-teny, olona mahay miresaka. Tsy ohatr'izany ve Koto? Misy tena tia an'i Koto rehefa miresaka ein, tena mipetraka tsara ny raisonnement sy retraretra, intelligence inona moa zany verbale hono. Za zany anatin'ny zavatra izay. De niteny niteny koa izy hoe ny olona mahay langue étrangère hozy izy a olona intelligent. De hitako misy mamarina an'izany satria tsy hoe hitako hoe marina zany satria raha olona tsy intelligent ve ahoana ny afahany mahafehy langue maromaro. Hitantsika ny ohatrany hoe misy ny gasy a, tonga France de de elaela France izy a de lasa tsy mahay teny gasy, tsy mahay teny gasy, tsy mahafolaka ny teny gasy tsony izy fa mifangaro, de avy eo koa nefa le teny frantsay tsy voafehiny koa, de mifangaro zany ny teny gasy sy ny teny inona moa zany sy ny teny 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 frantsay satria tsy manana an'le intelligence. Ny atidohany zany tsy mahavoafehy an'ireo teny anakiroa ireo, de rehefa miteny izy de mifangaro voraka ny teny frantsay, mifangaro voraka ny teny gasy an, de rehefa asainao miteny amin'ny teny frantsay izy an, tena tsy mahay teny frantsay izy, ein, de rehefa asainao miteny gasy izy tsy hainy le teny gasy fa mifangaro teny frantsay, satria izy tsy intelligent, fa ny olona intelligent Ohatranà intelligent ohatranà de afaka inona moa zany ny miteny ny langue cinq langue aza zany ho an'izay mbola tsy naheno fa efa dradradradraiko teto foana zay niditra ny 2 taona fa ho an'izay tsy naheno de cinq langue aza zany za zany miteny teny gasy a miteny frantsay mafehy tsara mihitsy a teny anglisy a teny allemand teny comoriana. Zay, cinq langues. Ary ireo tsy hoe vava fotsiny hoe aa misosososo fa voaporofo araky ny asa. Za miasa, afaka miasa receptionniste any amin'ny région, any amin'ny région alemanique, miteny allemand, de inona moa zany, azoko atoro anareo mihitsy zao mbola firy mitady ahy any. Hoe hanao hanao receptionniste fa za efa manana asa hafa de tsy manao intsony aho fa miantso foana zareo, zany hoe matoa ianao antsoin-dry zareo hanao receptionniste any amin'ny toerana miteny allemand an, de voafenao tanteraka ny appel rehetrretra hoe n'inon'inona zavatra tenenin'ny olona amin'ny telephone, zay ray, de voafenao tanteraka ny manoratra ny teny allemand satria tsy ny toe- tsy ny hotel cinq étoiles mihitsy an no andefa email ka misy diso orthographe. Andefa lettre hoe ino moa zany mandefa facture any amin'ny entreprise ka diso ny orthographe tsy milamina le teninao amin'ny teny allemand tsy possible mihitsy zany fa le image le hotel mihitsy no simba raha enao tsy mahavoafehy no manao receptionniste de za zany io laviko fotsiny fa be dia be mitady ahy voaporofo fa tena mahafehy an'le teny allemand zany za amzao fotoana zay de zao koa Tsy afaka nanao receptionniste koa anao raha tsy mahafehy tanteraka ny teny anglisy. De ohatr'izany koa ny teny anglisy, mandray telephone anao amin'ny teny anglisy an, manoratra anao amin'ny teny anglisy an, email na lettre na retraretra, mamaly ny fanontanian'olona retraretra. De voaporofo amin'izany zany fa hoe voafehiko le izy. Zay ny anona. De en plus n'izany, jerenareo fotsiny raha ny teny gasy, teny gasy, za afaka miteny merina ohatr'izany teniko zany, ara-dalàna. Voafehy tanteraka nefa afaka miteny ny teny betsimisaraka atatsimo ny teniko. voafehiko tanteraka, efa samy nahita an'izany daholo teto, ary afaka miteny ny hatakarana rehefa ilaina izany, tsy de mahafehy tanteraka fa afaka miteny, de efa izy zay. Zay zany le resaka intelligence hoe intelligent matoa mahafolaka an'izany langue rehetra rehetra zany, tsisy afaka handà an'izany. De ao anatin'izay koa ny intelligence logico mathématique. Io a zany ireo olona mahay manao logique mazava ho azy, mahay manao jeu de jeu de dame, jeu d'échec, ireo olona mahay manao mahay manao calcul mental, mahay manao jeu de stratégie. Le olona mpanao jeu vidéo ireny zao de anisan'ny olona manana intelligence logico mathématique ohatra zao. Hum izy zao zany. De matetika ny intelligence logico mathématique sy verbale ireo foana no asongadin'ny olona any amin'ny any amin'ny fianarana. De za mahatonga loatra ny hoe raha vao tsy mahay ny ankizy any am-pianarana de ohatran'ireny hoe doma be ireny a, nefa ireo ihany no misongadina any amin'ny any amin'ny fianarana matetika fa nefa mbola misy intelligence hafa. De resaka ino moa zany intelligence mathématique teneniny zany ny scientifique zany a, za tsy afaka tsy afaka inona moa zany nianatra amina zavatra scientifique zany raha tsy raha tsy manana an'izay. Manarak'izay ny intelligence musicale, ireo olona manana intelligence musicale ireo zany a de ireo olona mahay mitendry mozika sy mahay maka mélodie sy mamorona mélodie, ao anatin'izany koa ry zareo DJ ireny zao de efa anatiny. Ny olona manana an'io intelligence io de ireo olona manana oreille musicale, hitanareo ohatran'ny hoe le olona le hoe mihaino zavatra de tonga de hainy hoe kling do zany re zany, za manokana zao raha mihaino an'zany tsy haiko mihitsy zany hoe mi mi zany sa si zany sa fa bémol zany sa. De am resaka intelligence musicale hozy izy ah, de iny zany efa hitako tamina toerana amina source hafa koa zany fa ny olona intelligent ihany no afaka ino moa zany mahay mozika, afaka mahay mozika, de niresaka izy teo hoe afaka mitendry instrument de musique hozy izy a, afaka manao zao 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 zao, misy zao bandy artiste malaza tsy mahay mitendry, tsy mahay mitendry instrument mihitsy, ah bon avy ndray aho io zany amin'ny hadalako, fa disoko le teny kalanafso hoe hoe intelligent ny afaka manao DJ, za kosa aloha tsy d'accord amizay satria DJ zany zavatra materiel zany e, alefa eo le le mozika efa vita de enao zany mampifangaro anazy eo, asa mety art ihany le manao mix azy hoe asianao an'zao kely asianao an'zao zao kely fa le ta- le le ino moa zany le l'intelligence anatin'le izy zany a hitako tsy de ara-dalàna fa tsy handinika an'zay za fa anazava fotsiny hoe hoe za manana intelligence musicale satria za mahay mitendry gitara tompoko mahay mitendry gitara. Aty an-tany lavitra aho no mihira ho an'ialahy, ialahy ilay akamako taloha, manembona ny ditra niarahana tamin'ialahy, dia mivavabavaka aho ankehitriny. Afaka mitendry instrument, zay zavatra zay tsy tsy moramora ny mianatra gitara. Zany hoe tsy mila olona doma zany anao fa doma zany anao fa rehefa tsy intelligent ianao tsy hain'io mihitsy satria iny hoe zavatra sarotra ake eo e, zavatra zavatra sarotra be ny mitendry gitara hoe hoe arakaraka ze ze tendrenao ato a no kitihanao ato, hoe raha ohatra hoe ty tendrena ty ianao lohanao aty ny masonao a hoe eto no tendreko de tsy hitanao le tanako ato a, henjana be io mitendry gitara io ary ny gitara ny instrument sarotra indrindra satria hafa ny azy ny gamme. An! De ny ohatra ny clavier zany efa mipetraka eo daholo do re mi fa fa sol la si do, de ohatr'izany gamme ny gamme rehetra mipetraka eo fa ny gitara tsy tsy ohatr'izany fa compliqué, sady ny itiavako ny gitara ny gitara no instrument akaikin'ny fo indrindra de teo zany ohatra hoe mitendry hira alina fa mianatra mamaky partition. Mianatra mamaky partition, zany zavatra tsy moramora zany, misy temps zany, misy inona, zavatra tena pitsopitsony madinika, raha tsy olona intelligent tsy mahavita an'izany, za zao inona moa zany ny nanao classique taloha. Zany zao an, tsy ohatran'ny hoe hira gasy hoe henoina amin'ny kasety, henoina amin'ny radio an de ianarana, fa zany an tsisy enregistrement mianarana an'zany fa de partition fotsiny, zany hoe le partition fotsiny jerenao hoe hoe ty zao zany de mamoaka feon-kira ohatr'izany, afa mahavita feon-kira zany ny zavatra soratan'le mpanoratra le partition mihitsy zany mivoaka zany. Intelligence be zany an, intelligence be zany, satria le mpanoratra soratany, soratany anatin'ny partition fotsiny de omeny anao, de anao amin'ny fahaizanao mamaky ny partition an de tafavoakanao le feon-kira, ka zany zavatra tsy natao, tsy natao an'olona tsy intelligent mihitsy zany, ohatra hoe andraso hoe efa ela tsy niteny classique koa moa zany. Ah, tsy tadidiko intsony. De fahaizana partition zany ny olona intelligent ohatranay ihany no afaka manao an'izay. De avy eo ozy izy hoe manana oreille musicale, oreille musicale zany zany an arakaraky ny fantatrao le le inona moa zany le note hoe am'zao. Satria raha ohatra ny olona ohatra ny hoe manao appel ianao ohatra ny hoe ohatr'izany de raha olona tsy manana oreille musicale de tsy fantany hoe aiza ho aiza ny feon'ny fidirana am'zany fotoana zany, fa raha olona manana oreille musicale de ohatra hoe manao zany de hoe one two three o'clock four o'clock clock five six seven o'clock, raha ohatra ovanao koa hoe inona no jerejerenao ty za nga ho ananinona anao, de zany hoe n'inon'inona Nametrahana an'le tonalité de olona manana oreille musicale mahafantatra eto sy eto zany, ohatra hoe misy hira mandeha de hira mandeha de henoina fotsiny de arahanao le hira, aza aza ataonao zao zaho iza mbola tia anao. Zay tonalité, raha zay tonalité zao zany de tsy de anao miteny hoe misy olo ratsy navadry tamin'ny vadiko satria zay le tonalité fa tsy hoe ze tianao hirana an'le izy alefa ny accord le gitara de ze tsy tianao hirana an'izy non fa arakaraky le izy, ah lava be raha azavaina hoe le oreille musicale fa en tout cas ny olona manana oreille musicale n'inon'inona hira mandeha eo de fantany hoe eto ny feoko. Ah, ny hira mandeha ao de fantany hoe aiza ho aiza le izy. Ohatra hoe manao an'izao zany. Heveritsika no niara-dia, nefa raha sendra misy mampody, avela mitsipika ho azy tery. Heveritsika no niara-dalana, sendra lalana feno sampanana, adino ve ny nikambanana. Izany zao tsisy afaka hilaza mihitsy hoe tsy anatin'ny tonalité zany feon-koto zany. Ny olona mahay zany, olona manana zany de ao anatin'izany, tsy tsy mide- tsy tsy mi-decaler am'le izy fa raha ohatra olona tsy manana oreille musicale de na ataonao eto io note io, na ataonao aty io a, de tsy hay mihitsy manavaka an'io, zay le izy. Intelligence corporelle, ao anatin'io intelligence io ireo olona sportif sy ireo olona mpandihy, ireo olona izay mampiasa ny vatany izany satria marihako etoana Aleo kosa angamba tsorina fa tsy ny olona rehetra ny sportif eto an-tany a. Hum. Dia ireo olona ireo mahay karazana zay e, arts martiaux, rehetra zavatra ohatran'ireny rehefa mampiasa vatana. Ireo olona mahay manjaitra koa dia anatin'ny intelligence corporelle, izany hoe rehefa mahay mampiasa ny vatanao ianao. Ireo mpanao cinéma koa, ireo comédien ireny koa dia anatin'ny intelligence corporelle satria tsy ny olona rehetra nahavita nanao expression faciale sy mimique rehetra amin'ny vatana dia izany koa dia efa intelligence daholo izany. Dia hoy izy hoe intelligence corporelle Ho an'ny olona sportif de za moa zany no ho averiko indray koa ho an'izay mbola tsy naheno fa za de nanao basket tamin'ny club an, nanomboka tao amin'ny lycée Moramanga de nanao tany inona moa zany interfac, interfac tsy tsy mahafantatra any ny mpano tamin'ny cité universitaire any Ambohipo raha resaka basket, iny Ankatso rehetrarehetra iny, de tany Mahamasina nanao. Inona moa zany niaraka tao amin'ny Saint Michel première division, 15 taona nanao basket tamin'ny club, de avy eo nivadika volley, tany Madagascar mbola inona moa zany nivadika volley tamiko tsy anona fa Nanao kely tao amin'ny Soma koa aho, nanao kely tao amin'ny AST, nanao kely tao amin'ny Adema fa tsy tsy ambony niveau. De taty aho zany nanao volley tsy efa nisy 20 taona zany zay za anatina club isan-karazany. De marina zay tehin'i zay hoe mila intelligence le le manao sport satria misy technique io. Ahoana moa no ahafahanao hanaraka technique hoe hoe blocage eto a de deux deux contre deux a de zao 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 a raha tsy intelligent ianao. Any amin'ny sport individuel ataontsika hoe inona moa zany mibata fonjam-by sy manao fitness angamba no mety tsy de ilaina an'izay intelligence zay satria niteny izy hoe hoe mahay mampiasa ny vatany sy ny tout et tout fa raha ohatra hoe ity aloha angamba no mety tsy hitako zay intelligence am'zany fa ny olona manao baolina sport collectif na manao sport de précision de hitako hoe misy l'intelligence satria ahoana ny ahafahanao hi-s'intégrer anatin'le lalao, ny entraineur mametraka anao zao ny tactique, zao ny fomba atao hi-attaquer-vana sy rehetrarehetra, raha tsy intelligent anao de tsy fantatrao satria en fraction de seconde aloha ny décision amin'ny ny manao sport, ohatra hoe amin'ny basket, vao mandray baolina ianao, misy moa bandy tsy intelligent manao basket fa vao mahazo baolina izy de dribble fotsiny izy de de arahany bandy fotsiny de tapitra le dribble de samborin'ny bandy fotsiny, fa ny olona intelligent tsy nianatra basket vao mandray baolina izy de ny panier jerena, panier no jerena voalohany, zay ny position ny panier, raha ohatra ka tara le adversaire de tonga tifirina iny a, na lavitra le adversaire de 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 tifirina iny, fa raha ohatra hoe akaiky tsara le adversaire tsy afaka mitifitra izy a, de eo izy mahita hevitra hoe hoe debordeko ty, debordeko ty ary ny gauche na ho any droite arakaraka le position eo. Anatin'ny fraction de seconde no manapa-kevitra an'izay. De ohatra hoe tena tsisy fika ianao a, de mijery ahoana ny namako a, paseko ty de manao blocage a, ohatr'izany, manao jeu sans ballon. Ohatr'izany koa amin'ny volley, volley angamba ny anisan'ny sport intelligent indrindra, mety zay no itiavako azy, mety tsy hitovy amin'ny cyclisme le volley an, fa ny volley ball, fraction de seconde eo zany manapa-kevitra, ianao le mitsambikina iny, misy passe iny, de raha ohatra misy contre eo, An! De ozy ianao hoe ty baolina ty a devier-ko ary, raha ohatra ratsy position le contre de devier-ko ary na devier-ko ary, raha ohatra ka tena hitanao hoe tena tsy afaka mihitsy de ah ty baolina ty a classeko, ataoko feinte an! Na tena tsy afaka mihitsy anao fa tena hitanao eo le position le contre de ataoko bloc ato ty, kapohako anatin'le le le contre. de mivoaka le baolina de izaho no gagner de ny fomba ametrahako an'iny baolina iny ary amin'ny anona ary iny ambony iny ambony anaty fraction de seconde man- manavaka ino moa zany manapa-kevitra an'izany raha ohatra hitanao hoe tsisy défense ary de placeko ary le baolina ty ein raha ohatra hoe hitanao fa misy défense ao a de évitenao a de arakarak'izay koa ny kapohanao mafy na tsia le baolina raha ohatra misy contre ao a de na hikapoka mafy ary anao a tsy tafavoaka. Ein, zany rehetra zany stratégie rehetra zany anaty fraction fraction de seconde ny afahanao mandray des décisions ein, olona intelligent zany, ny olona intelligent d'entreprise no tsara manao volet satria mafany maka décision malaky indrindra. Zany hoe rehefa mahay mampiasa ny vatanao ianao, ireo mpanao cinéma koa, ireo comédien ireny koa dia anaty intelligence corporelle satria tsy ny olona rehetra nahavita nanao expression faciale sy mimique rehetra amin'ny vatana dia izany koa dia efa intelligence daholo izany. De miresaka koa izy eo resaka inona moa zany ny mpi mpi-jouer film ny comédien de manana intelligence zany angamba de hitanareo eto amin'ny eto amin'ny Koto eto fa fa za manana talenta amin'ny fampimoezana ny na le mimique le le inona moa zany le tarehy a na le le mandihy a zany rehetra zany a fahaizana daholo zany ka ahoana moa lazana an'i Koto tsy intelligent. Dia avy eo ny intelligence visuelle et spatiale, tsy izy izany an, fa ireo olona mahay manao casse tête, le ohatran'ny hoe le mahay mandinidinika zavatra eny an, ny olona mahay manao sary an, ny olona mahay manao hosodoko an, ny olona mahay manao sary sikotra sy ireo resaka sarisary rehetra ireny izany an dia anatin'ny resaka intelligence visuelle daholo ireny. Visuelle daholo ireny. Dia miresaka izy hoe olona mahay sary. Za de anisan'ny olona tena mahay manao sary ho an'izay mahafantatra ahy. Fa raha ohatra hoe te hitady porofo aho de manontania izay olona rehetrretra any Nosy Benala, any Nosy Benala na inona moa zany amin'ny mety génération-ko angambany. Fa n'inon'inona concours na dessin tamin'izay mbola kely tany am-pianarana, Amin'ny fetin'ny fahasalamana e, fetin'izao hoe de misy concours-na dessin foana, tam- tamin'ireny tamin'izany fotoana izany an, de izaho foana no mahazo ny concours, izaho foana, i Koto foana no mahazo an, de avy eo an, i Koto koa Efa malaza ao Nosy Benala mpanao affiche. Tamin'izany fotoana izany tsisy ordinateur tamin'izany fa affiche amboarina amin'ny tanana. Ohatra hoe misy baolina ao ny contre ny anona sy anona contre ny anona de manao affiche na de de za no manao an'le izy. Manao ny affiche hoe manao baolina de asiako sarina mpanao baolina eo de asiako an'izao. De ohatr'izany koa tany tany am-piangonana misy vakodrazana na misy arbre de noël na misy inona moa zany concert ohatr'izany de za daholo no manao affiche affiche. Satria fantany eo aloha tena mahay manao sary sy mahay manao an'le izy. Zay ny intelligence-ko zay. Manarak'izay dia ny intelligence naturaliste. Ny intelligence naturaliste dia ho an'ireo olona izay manana fahaizana amin'ny resaka natiora. Izany hoe io fahaizana io tsy voatery nianarana fa tonga dia efa ananany ho azy ilay izy. Mety hoe afaka nianarana izy dia nitombo kokoa ny fahaizany an'io. Fa ho an'ireo olona zao ohatra hoe mahay mamboly, ireo olona mahay mahay miompy, be dia be ny olona tsy nanao agronomie fa mahay mamboly sy mahay miompy, izany zao dia efa anetsan'ny intelligence naturaliste. De resaka fahaizana momba ny natiora hono an, za angamba fantatrareo fa mpiandry omby aho zany ny asako tany Nosy Bealala nandritra ny tsy haiko efa ho 20 taona mpiandry omby, any amin'ny système de survie an, be dia be an ny inona moa ny zavatra haiko amin'ny adaptation amin'ny milieu naturel fa iny tsy idirako lalina iny fa lasa lava loatra le video. Dia ty koa zava-dehibe anankiray dia ny intelligence interpersonnelle, izany hoe inter amina ohatran'ny hoe contact amin'ny olona zany. Ato moa zany izy dia hoe c'est l'intelligence des politiciens, izany hoe ireo olona mahay mambabo vahoaka. Dia ireo olona mahay manao négociation, manana mahay manao manana relation amina aman'olona, ireo olona sociable zany an. Ireo olona mahay mahay miteny e, mahay mandaha-teny ohatran'ny hoe ny avocat sy ny zavatra ohatrohatran'izay. Ireo olona manana an'io intelligence interpersonnelle io zany an, dia le olona manana sensibilité, ireo olona manana empathie. Ohatran'ny hoe misy olona malahelo eo an, dia hainy ny ohatran'ny hoe mi-reconcilier an'iny olona iny, manambitamby an'ilay olona. Amin'ny teny frantsay zany hoe cette personne a les mots justes pour te pour te consoler ohatrohatran'izay zany le olona le mahay manao reny satria marina fa tsy ny olona rehetra manana zay sens de l'écoute sy le fahaizana miteny zay fa plutôt any resaka communication zany ny an ny olona manana intelligence interpersonnelle. Zany zao a de hitanareo koa fa ananako zany zavatra zany satria matoa mihoatra ny 100 mille ny mpanaraka eto a de tena misy fahaizana, fahaizana miresaka, fahaizana ohatran'ny hoe karazana politika no nazavainy teo, de efa hitanareo koa moa zany za anatin'ny société an, fa reny mahay miaraka amin'ny ankizy, mahay miaraka mirevy amin'ny retraretra, miaraka manao baolina, miaraka manao mozika, miaraka manala azy an, De manana izay intelligence inter-relationnelle izay. Dia ny farany indrindra, ny olona manana intelligence intrapersonnelle, izany hoe intra izany aminao manokana. Izany hoe ireo olona mahay manao organisation, izany hoe manao planification fiainana, ny journée any, ireo olona le carré be ireny sy discipliné be aminazy irery, izany hoe tsy maintsy mifoha amin'ny enina, amin'ny 6:05 mila tafavoaka ny fandriana, amin'ny 6:10 mila mivoaka ny douche, le olona organisé ohatran'ireny. Le olona le mahafantatra ny fiainana hoe mahafantatra hoe ty ny alehako, ty ny tsy tiako, ty ny tiako a, reny a ny olona manana intelligence intrapersonnelle. De marihina fa tsy ny olona rehetra manana an'izany zavatra rehetra rehetra izany a, ka de anjarantsika rehetra no mikatsaka an'ireo karazana intelligence ireo zany. Au moins anankitelo amin'ireo intelligence anankivalo ireo a no ananan'ny olona. Ein, de resaka empathie le teneniny zay an, de fantatrareo angambany an, amin'ny tantara sy mpanaraka an'i Koto fa i Koto de tena tena tia mana- tsy hoe tia manampy olona fa tena manampy olona, tena manampy olona be dia be mihitsy, firy ny gasy navotako tamin'ny fiainana, tsy hamehana an'iny aho satria lava be lava be le video fa za manana an'izay empathie zay, ein, za manana an'izay, tsisy afaka handà an'izay zay olona nahafantatra ahy n'aiza n'aiza eran'izao tontolo izao, zay zany le izy e. Ohatran'ny hoe fanaovana dokambarotra an'i Koto le fandehan'le izy nefany tsara ihany hoe fantatra hoe ahoana ny fanazavan'i Karanaps resaka intelligence interessant aminareo zay fa i Koto mampiditra fotsiny inona moa zany ny momba azy zany hoe ny olona miteny foana hoe i Koto a narcissique i Koto egocentrique i Koto zao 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 midoka tena fa i porofoko io fa zavatra marina. Zavatra maro hoe intelligent amin'ny amin'ny karazana intelligence firy izy teo anatin'izay za zay an! Fa ny problème antsika gasy an de noho ny baiboly ty, baiboly ty mantsy de hoe zay manetry tena no asandratra, de zay no lalaovina foana fa very am'zany ianao, fa mianara anao développement personnel fa hitanao fa hoe tu mets en avance tes potentialités, tu mets en avance ce que tu sais, zay no mahatafita amin'ny fiainana. Efa niresaka an'izay resaka développement personnel zay aho fa misy bandy be dia be nangataka an'izy fa mbola hanao an'izay zavatra zay hoe hoe enao tsy hoe ah za tsy de mahay ah ah endrasana ny olona miteny zao sy zao zay vao miteny fa zay donton'ny baiboly nareo no manaraka an'izay zavatra zay fa fa ny tena marina enao no mi-impose enao no miteny zavatra hainao ary rehefa miteny zavatra hainao anao an de obligé anao an tsy maintsy mi-assume eh raha tena hoe za mahay an'izao De ho hitan'ny olona eo enao kay iry zany olona tsy be resaka fotsiny fa tsy maninona de za no afa-baraka fa refa teneniko le izy de assumeko zay zany zay ndray zany ny androany sur.